Madagasikara a! Tsotra loatra ianao. Manararaotra anao daholo izay rehetra mitondra anao. Milaza fa tia anao, vonona hiaro anao, nefa ny harenao anie no alainy tsotra izao. Madagasikara a! Diso tsotra loatra ianao a! Mahazo vahana daholo ny vazaha fa aiza izay mba ho ahy? Mihavery ny kolontsaina, fampianarana, sy ny tontolo ara-panahy. Gasikara a! Rahoviana ianao vao hitroatra? Fa na ny rano na ny jiro, fandriampahalemana, sakafo aminay efa mafy loatra. Tombo taona ianao androany e! Iriko hitombo saina koa. Mba haka lesona amin'izay rehetra nahavoa e! Ry tanindrazako a! Tiako anie ianao e! Fitiavana ny anton'izao fa tsy hoe te hanambany anao e! Raha mety dia mifohaza kely aloha. Hanova indray ilay pejy mba ho lasa faharoa.